Hira nampianarin'ny Pasteur teo dia mitodika kely aminareo mivady iray minitra fotsiny a. Ny Fiangonan'i Ziona Manjakandriana izay tarihinao, nitandremanao voalohany indrindra tamin'ny naha mpitandrina anao dia faly miarahaba anareo mivady amin'izao faha-40 taona naha mpitandrina anareo izao. Mino aho fa tsy adino ao anatin'ny tantaram-piainanareo mivady izany fjkm Ziona Manjakandriana izany nanombohana ny asan'ny Tompo. Ka dia amin'ny anaran'i Jesoa Tompo no irarianay ary ametrahanay ny tsodrano manao hoe mahereza sy matanjaha, aza matahotra na mivadi-po fa Jehovah Andriamanitsika momba anareo mivady. Ao anatin'izany faha-40 taona izany dia ambara Pasitera fa tato ho ato izay dia hoe fankalazana jobilin'ny Pasitera rehetra 25 taona nampaka an'izay mihitsy ny hoe 25 taona satria ho vitsy raha hoe hiandry 50 taona taon-jobily. Kanefa dia raha izao, tsy mbola niova nareo mivady. Tena mahatsapa izany za hoe vao nahazo aina dia hoe somary lelebebe Pasitera fa tamin'ireny izy mbola tovolahy kely ka dia mbola tsy niova ianareo mivady. Ilay fomba tenin'i Pasitera ilay manitsy ika avy hatrany. Tena mbola ahatsiarovana, tena ahatsiarovana anareo aho izany. Ka dia mirary soa izahay tompom-pihiran'ny Antsiazoziona izay natsanganao, misy solontena vitsivitsy izay eto reto. Ka dia misy araka izany atolotra ny tsodrano amin'ny anaranay terina angamba rehefa avy eo satria lava loatra ilay fotoana, betsaka ny mpandray anjara fa dia mirary. Ny tsodranonay ambaranay dia ny hoe. Mino izahay fa noho ny fahasoavan'Andriamanitra ho tratranareo mivady ny faha-50 taona maha mpitandrina izany. Na dia hoe vitsiana ary ny ray aman-dreny mpitandrina mahatratra an'izany, ianareo mbola tena tanora 22 taona dia niditra tamin'izany, mino izay raha 72 taona raha izao no 67 izany dia mahatratra ilay izy dia mirary soa tompoko a. Vaka hita eto ihany an. Farany indrindra, amin'ny taona ho avy hankalaza faha-40 taona ny Antsaziona, amin'ny faha-30 ny volana desambra izao, misy ny fankalazana ny Antsaziona noho ny nitandreman'ny filohany Rajerison Emmanuel faha-15 taona, dia manasa anareo mivady izay amin'izay fotoana izay. Eny ary tompoko, dia misaotra betsaka rehetra. Dia hamaranantsika azy angambany dia ity tompoko a, satria faly tsika mianakavy eto a, rehefa manao izay hoe ahoana rehefa faly dia mitehaka indray mandeha, rehefa falifaly mitehaka indroa, ary raha tena faly isika amin'io hidera ny Tompo miaraka amin'ny Pasteur Deo dia mitehaka maro be, rehefa ahoana rehefa faly mitehaka indray mandeha, dia rehefa falifaly mitehaka indroa, ary rehefa tena faly mitehaka be dia be. Eo ary alefa ary tsika. Ahoana rehefa faly? Ahoana rehefa faly? Rehefa falifaly? Rehefa falifaly? Rehefa tena faly?